Hivavaka isika hisaotra an'Andriamanitra ny amin'izany vakiteny izany sy ny fanatitra izay natolotritsika ho an'Andriamanitra. Jehovah Andriamanitra Ray ô, misaotra Anao noho ny fitahiana sy ny fanambinana nanomenao anay ka natratrarana ity Sabata ity anio. Nitantananao ny dianay tsirairay avy tamin'ireny lalana lavitra izay nandehananay ireny ka nirovanao anay tamin'ny loza rehetra dia tonga soamatsara eto androany hidera sy hankalaza sy nanome voninahitra ny Anaranao. Misaotra koa Tompo ô fa tsy tonga eto fotsiny zay hiseho foana eo anatrehanao fa tonga koa zay araky ny baikon'ny Fanahy Masina nitondra ny fanatitra sy ny fahafolon-karena sy ny fitahiana izay nomenao anay mba ho andrakasitrahana amin'ny seza fiandriananao ka ho tanteraka aminay ny teninao izay manao hoe Hovahako ny varavaran'ny lanitra ka androtsahako fitena feno amby ampy ho anareo. Ary dia asiako teny mafy ny valala tsy hanimba ny vokatrareo, ny fidiram-bolanareo, ny asa aman-draharahanareo. Koa dia ho ambinina amin'izay atao anie ianareo. Koa dia misaotra Ray ô, fa raha tsy nitahianao moa izay, inona no atolotray ho Anao? Fa raha nandray kosa izay no tsy nitondra, dia heloka eo anatrehanao izany. Koa dia. Matoky Andriamanitra Ray ô fa ny tokantrano tsirairay avy, ny isam-batan'olona, ny paosin'ny tsirairay avy izay nitondra izany dia tsy ho diso anjara amin'izany fitahianao feno ambiampy izany. Ka raha miantso ny vahoakanao dia hihaino Anao any an-danitra, raha mitaraina izy dia hamaly Anao. Dia mitoram-bavaka izay ô ny vahoakanao izay tsy mba nanan-katolotra Ray ô mba ho tahianao sy ambininao indray manomboka amin'ity volana mamarana ny taona ity dia ny volana desambra izany amin'iny herinandro iny ka dia mba hitondra amim-pifaliana ho anao koa izahay koa dia dia mitenena ary ny amin'ny vakitenin'ny soratra masina izay mivakiana atao fa mihaino izahay. Ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Amen. Manasa antsika ary mba hamonjy toerana.